Fa mbola amin'izay taranjabola lavalava zay ihany fa tetsy ny malakama ihany koa andriamatoa Ranaivarison Jean Christian zay komisiona teknika ny volikina lamanga dia nikarakara fananana tamin'ity androany ity zay nitaterahana tetsy amin'ny ekianjany malakama antany mena kosa indray ka halalao maromaro no nitaterahana tamin'izany ty arahantsika amin'ny sary ity dia ny fianona teo amin'ny fitenina nano a zay manao akanjo fotsy amin'ny sary nikatroka tamin'ny 15 manao mavo ry zareo nano any teto no nivoaka nandresy tamin'isa telo ambin'ny folo no raiky ambin'ny folo vokatra tamin'ny maraina kosa ny black rose na tomatingana andresin'ny magreba tamin'isa enina amby telopolo no ohatra izany ary ny teo amin'nysokajy vehivavy dia rosa nandresi ny tama tamin'isa valo amby telopolo no ohatra ary teo amin'ny divisionna voalohany elita faharoa dia nysaraka tsahala dimy ambin'ny folo no dimy ambin'ny folo ny espoirany jiadana sy ny CPI isotry. Thank you.